Non encore mo vaiavy mi-presenter-na taminah. Viavy mi-presenter-na. Tsaroanah koa. Raha CPC jiaby iny tsy tsaroanah. Za mbola tsy ni-presenter vehivavy taminao zany aho ry zoky a. Zay koa le Alzheimer anah, aretigninah to. Tena Alzheimer tokoa. Hitako ny bakeo an-tanàna tsisy tadidy intsony malakilakoky daholo zay hitako nefa misy fianakaviana ihany reo a! Na za ko ro tsy ho tsaroanao e! Alou rô nandesigny dokotera e! Any an dokotera? Ya! Ndao ary e! Alou. Ya, ty ordonnance-nao an! De aharonao tsara araka ilay fanazavako azy teo igny fihinananao azy rehefa avy an-tragno agny ianao. Zay? Ya, misaotra betsaka dokotera. Ok. Milaza fahasalamagna e! Eo. Oui, mandroso. Ndroso mipetrapetraka e. Mipetrapetraha. Ia. Inona no ataonareo? Za fa tonga aty aminao zay dokotera fa tena voan'ny fanadinoana na ny olona mifanolo-bodirindrina aminay ary efa tsisy tadidiko intsony. Vao tamin'ny maraina zao mifanena amin'ny ankizy teo amin'ny tanànanay aho dia efa adinoko sahady. Hay, raha azoko tsara izany, araka ny filazanao azy, tsisy zavatra tsaroanao mihitsy izany ny zavatra ho ataonao, ny zavatra efa nataonao, na ny olona hitanao androany dia tsy tadidinao. Zany? Aa, za tsy niteny anao an'izany dokotera a! Vao teo vao teo aloha niteny an'izany Kojy. Aa, tsy niteny anao an'izany aho. Io ary misy vavolombelona. Ianao aza mampiteny zavatra tsy niteneniko anao aloha dokotera a! Ha! Zany izy. Alzheimer zany.